Fenipoka ny efitrano malalaky ny Escaton Tanimaina, efitrano filanonana fijerevana sarimetsika nandritra ny fampisehoana goavana izay niarahana tamin'ny tarika solika na ny solofiliankato kanto. Samy nahazo ny anjara tandrify azy ny mpijery tao anatin'izany hira tranainy izany. Tao moa no nilaza fa mamelombelona indray ny hira taloha ny zavakanto ataon'ireto solika ireto. Fampisehoana sy fionana tamin'ireo mpankafy ary efa nandrasany maro tokoa satria efa 30 taona iny tarika mpivonira tranainy dia nitarika solika na solofilikanto no tsy niseho sehatra intsony noho ny antony maro samihafa. Feno hipoka arak'izany omaly ny efitranon'ny CCSK nandritra ny fampisehoana nampitondraina ny lohateny hoe fankatiava ihany niarahana tamin'ny tarika solika. Nanaingany vetsivetso tao amponin'ireo mpankafy ny hirany fahiny, ireo hira rehetra nentin'ny tarika solika ny ankatsehatra, na ho an'ireo efa nahazoazo taona izany, na ho an'ireo mbola tanora maitso volo manana fitiavana manokana ny hira tranainy. Tsara rafitra ihany koa ny seho atsehatra nataon'ny tarika, eny fa hatramin'ny lafin'hira sy feo izay tena nikuizana tokoa. Manana ny maizy azy ary tsy totan'ny ela ny sanganazan'ireo malagasy mpanakanto sady mpamorona toa Ningay Ranay Voambaribe, Andrianary Ratinarivo, Justin Rajoro, Nakarabe Manatsoa, Teraka Ramamondosoa na koa Rasamy Gitara.